Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 27 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 28 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-po-bahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Avo ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, anodidina ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, anodidina ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja, anodidina ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja, aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ranomasina. Avo ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, andrahona mahalana na hibaliaka ny masoandro. Miovaova ny fitsokan-drivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ranomasina. Avo ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.